Ny ankamaroan'ny mponina ao anatin'ny commune Ambohibaonteroka dia saika mpamboly avokoa. Manana ny zavatra endrasana amin'ny ben'ny tanàna vaovao vao fidy ao an-toerana noho izany ireo tantsaha ireo entina mpiroboroboana izay tontolo misy azy ireo izay. Ankoatra ny fampiroboroboana ny sehatry ny fambolena dia ny fanatsarana sy fampitomboana isa ireo fotodrafitra mikasika ny fanabeazana no isa ny vaindondra raha eo amin'ny fampandrosoana ny tanàna Ambohibaonteroka. Io rahateo ny filamatra ho an'ny ben'ny tanàna vaovao razaka indray ny mpizoro. Rehefa tonga eto amin'ny toerana ben'ny tanàna dia ny fampandrosoana ny toerana indrindra ny tatsa sy ny vahoaka. Zay no tanjona voalohany indrindra. Ary ny efa lazaiko teo dia ny tanjona dia misy le pepe zay ao Amboroy. Io mba avozo loatra ny nanaovana ny pepe Ambohibao zay nisany tsara raha nisa tamin'ny aronay no nambarana an'izay. Oko le pepe ho an-tanety be zay hitarina ary indrindra indrindra ny zavatra mampalemy dia le anteroka vavadiny fampandrosoana vavadiny erio tsy mba manana lise ka zay ny tanjona ho ataokoa anagana lise eto amity faritra ity satria mampalemy ny zanabahoaka satria eto mandeha ho any ambotra ty mianatra any ambise na ho any vato na ho any talatamatika zay zay ny etaheta mivoaka ary zay ny tanjona iverenako ary indrindra indrindra ny jiry ny soko zay mamalagasy zay. Anoho ny asa fampandrosoana efa nytanterahany teo aloha izay mikendry ny tompontsoa ny mponina misy hatrany amin'ny dimy alina ny tanjon'ny ben'ny tanàna. Izy izay efa nametra fotoam-piasan'ny ben'ny tanàna indroa taona teto amin'ity kommuna ambanivohitra ity. Totosio maraina io moa ny famindrapahefana teo amin'ny sy ny ben'ny tanàna Vonjimaika Andriamatoa raha ny avoary tsy mba Celestin.